Madagasikara. Zanahary ô, tahio ity nosy maminay i Madagasikara. Ka ny marina sy hendry mba hanjaka ao indray ka ho tsara karakara. Izay mety re atao sy izay rehetra mahasoa ity tanindrazanay. Ka ho maro olon-kendry sy ho anao ihany koa ny Malagasy tsirairay. Zanahary ô! Tahio ireo havako any ho any, ho eo ambany elatrao. Injao ireo doninay izao mba hanako eran-tany anio indray ny anaranao. Ka fohazy ny matory sy ireo izay tsy mba rototra mba hiasa hanasoa. Ka hanarina indray indrindra ireo izay efa potika mba ho anao tokoa. Zanahary ô, tahio ny sisa izay tavela mba hitsimoka indray. Fa ny lazon'ady mety haharitra ny ela fa tsy hoe mandrakizay. Ka ny voa iray hitsiry indray ka hamoa mba ho avy zato heny. Fa ny tanjona izao hanaiky sy hanoa hitory koa izao ny teny. Zanahary ô, tahio ity nosinay ity, tazony indray ho anao. Mba hifikitra tokoa mandrakizay doria atomboka eto izao. Fa maro ireo vahiny ataonay ao aoriana izay mandidy sady maka mba tsy hisy tsony re ireo ra izay hikoriana hamonjy sy hanongo-paka. Zanahary ô tahio amin'ny asan'ireo ratsy amben'ireny zanakao. Sao mirongatra eo indray ka ho izy ireny mantsy no manjary hanjaka ao, ka tsy hisy ny tavela na dia ny fofony aza fa ianao no hanambara. Averinay eto indray ka ho firenena tsara laza ny Nosy Madagasikara.